Météo Madagasikara miaraka aminao ato anatin'ity fandaharana tselatra momba ny rivodoza Enao ity. Izahay moa dia manara-maso akaiky amin'izao amin'ny 11 ora sy sasany izao dia omen'ny ekipan'ny mpamantatra ny toetry ny andro eto amin'ny foibe famantarana ny toetry ny andro hoe manao ahoana izy izao, aiza ho aiza no misy azy, misy ny foibeny ary mizotra mandeha mankaiza izy. Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano. Ny rivodoza Enao moa izany ny foibeny raha tamin'ny 9 ora alina teo dia tany Soavinandriana, Soavinandriana Itasy. Mizotra mianatsimo somary andrefana izy amin'ny hafainganam-pandeha miadana dia miadana, izany hoe 14 kilometatra isan'ora. Izany hoe mahazo an'ny faritra Vakinakaratra, Betafo, mahazo an'iny Amoron'i Mania ary Haute Matsiatra, izany hoe vinavinana hipaka any amin'ny hikasika ny Ikalamavony ny foibeny ho an'ny rahampitso ho amin'ny 9 ora maraina. Marihina moa fa manohy ny diany hatrany izy ary vinavinaina hivoaka koa amin'iny faritra atsimon'ny Nosy iny. Dia mikasika ny rivotra hoentiny kosa dia 60 ka hatramin'ny 80 kilometatra isan'ora. Tsara marihana fa ny 50 kilometatra manodidina ny ivony izany dia iny no tena ahitana ny rivotra mafy dia mafy tokoa. Dia mbola ho mafy arak'izay ihany koa ny rivotra saika manerana ny morontsiraka manerana ny Madagasikara. Izany hoe tokony hitandrina hatrany izany ny mpanjono sy ny mpampiasa ny ranomasina rehetrarehetra. Ary mety manao ahoana ary izao ny toetry ny andro rahampitso? Mikasika ny toetry ny andro rahampitso izany dia saika mbola ahitana orana avokoa manerana ny Nosy. Somary hivadika orana aran-kotroka izay raha ho an'ny tendrony avaratry ny Nosy. Ho maivamaivana kosa ny rotsak'orana raha ho an'ny faritra avaratra andrefan'ny Nosy. Fa ho an'ny tapany atsimo manontolo izany dia mbola ahitana orana somary maharitra ary betsabetsaka avokoa. Dia toy izao indray ary ny filazana loza eto Madagasikara amin'ity alina ity, rahampitso maraina indray vao hisy ny fanovana. Filazana miloko manga midika hoe efa lasa ny loza fa mbola mila malina hatrany ho an'i Diana, Sofia, Analanjirofo, Boeny, Betsiboka, Andilamena, Amparafaravola ary Ambatondrazaka. Filazana loza mitatao izay miloko mena ho an'ny faritanin'Antananarivo iray manontolo, ho an'ny faritra Atsinanana, Mangoro, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra, Ihorombe ary Vatovavy Fitovinany. Filazana miloko mavo na loza manambana ho an'i Ihorombe, Anosy, Androy, Atsimo Atsinanana, Benenitra, Betioky ary Ampanihy. Foana kosa ny filazana loza ho an'Ambatomainty, Morafenobe ary Miandrivazo. Izay no mamarana ity fandaharantsika manokana ity. Amin'ny 3 maraina indray izay mamoaka ny vinavina manaraka dia tonga aoriana kelin'izay izay dia manolotra ny vaovao aminareo. Dia mandra-pihaona indray ary.